Tao aorianan'ny fiakaran'ny vidintsolika dia nampiatra ny fampiakarana saran-dalana ihany koa ireo tuk-tuk ao Toamasina. Nisy ny fifampidiniana niaraka tamin'ireo tompony andraikitry ny fitaterana eo anivon'ny faritra mikasika izany androany. Nisy ny tsy vidivikevitra eo amin'ny roa tonta mikasika ny saran-dalana vaovao. Andeha arahantsika ny tadim-bavahoany maresaka miray. Manoloana ny fiakaran'ny vitsolika dia tsy maintsy ampiakatra ny saran-dalana ihany koa ireo tuk-tuk ao Toamasina, araka ny fanapa-kevitra noraisina tao aorian'ny fivoriam-be notontosain'izy ireo ny alatsinainy teo. Nisy androany ny fifampidiniana niaraka tamin'ny tompony andraikitry ny fitanterana eo anivon'ny faritra mikasika izany. Rehefa nalefa ny fifampidiniana teto dia tapaka zany, izay tsy ny tenanaina ny tapaka anazy fa ny mpiantsehatra rehetrarehetra teto dia tapaka zany fa manomboka amin'ny masona androany dia ny tuk-tuk elektrika dia ferana ho 700 ariary ny frais ary mahazo miasa manerana ny tampon-tanàna ny Toamasina. Ny tuk-tuk mandeha amin'ny lasantsy kosa dia tapaka teto fa 300 sy arivo ariary ny frais eto an-tampon-tanàna ny Toamasina, fa 500 sy arivo ariary ny frais raha mivoaka ny Toamasina. Nandritra ity fivoriana ity dia nisy ny fampatsahivan'ireo lalàna tokony arahana ho an'ireo mpisehatra amin'ny fitanterana ao Toamasina, etsika izay nampiteraka ihany koa tsy fitoviana fomba fijery. Ny teny izy teo hoe ampiatra lalàna manomboka afaka herinandro. Izay fikambanana taloha tsy nisy fikambanana, ny tena natonga ny gaboraraka io, ny groupe mantsy nandreny andaikiny. Dia ny fikambanana foana mamaha-olana zay sedrainy sofera sy ny mpiatsehatra tikitiky. Ka ny tsy fanaran-dalàna nisy tany aloha izay aza miezaka mamaha anatin'izao kri zao ve ny ampiaranao anazy. Fa naninona raha natao amin'ny fotoanany lamina nanatanterana zany. Raha ianareo teny hoe afaka herinandro dia ho avy ny fisavana sisisa, zay mieritreritra fa hitady korotana anareo zany. Fa tokony fampiresaka aloha hoe afriny ny avitanan' zany, inona ny olana tsy afahanareo miregaly régularise an'le papier. Anisan'ny fandresaka tele hoe raha somary kelikely le trazen dia arivo, inona nefa ny tsy anekenareo an'izay raha ohatra hoe zava-misy mijirijiry aminareo amin'le hoe 500 arivo foana ny fantatrareo. Ny olona zany rehefa zatra an'le hoe misy ny arivo dia arivo foana ny andehanan'olona, na lavitra izy na akaiky. Dia zay mahatonga an'ilay hoe aleo ijanona 500 arivo izy a, azo ataony ny fampiresaka. Rehefa miteny aminay le olona izy amin'ny garotera zany mala hoentina izy. Faharoa anapiko an'izay koa miteny izy teo hoe taingimbe. Ny zavatra zavainay aminareo a, misy ny atao hoe lalan'ny mananara, misy mandeha tanambo manampontsy, misy mandeha ambodiriana. Ireny ve manara-dalàna daholy ny olona anatin'izy ireny? Mitovy tsy misy valaka amin'izany eto Tamatavy. Efa ratsy ny lalana, makany tsara onenana ohatra. Ratsy ny lalana dia zay mahatonga an'le frais le olona tsy maintsy ampitomboana anisan'olona. Raha ny fanapa-kevitra ireo mpitatitra, izay ny vory ny alatsinainy teo dia noferana ho 500 arivo ariary ka hatramin'ny 2 arivo ariary ny saran-dalana. Tsy mitovy hevitra noho izany ireo tompony andraikim-panjakana sy ireo fikambanana tuk-tuk.